Fandaharana Météo indray no mitsidika ny tokantranonao amin'izao alina izao, manolotra ny arahaba tompoko. Manalavitra ny morontsiraka atsimo ilay dépression post-tropicale ex Eketsong. Any amin'ny 300 kilometatra atsimon'ny distrikan'i Tsihombe no misy ny foibeny, miaraka amin'ny rivotra mahatratra 65 kilometatra isan'ora sy tafiotra 90 kilometatra isan'ora. Tsy misy atahorana intsony izany ny fiantraikany amin'ny toetry ny andro ety an-tanety. Noho izany dia foana avokoa ny filazana loza voarain'ireo faritra nahavoaray izany. Ny mpampiasa ranomasina amin'ny morontsiraka atsimon'i Madagasikara kosa dia tsy tokony mbola hiandriaka aloha izany fa mbola mikorotana ny ranomasina. Ity ihany koa ny filazana farany mahakasika ity rivodoza ity. Miverina ho volon'andro fahavaratra isika eto Madagasikara ary indrindra ho an'ny faritry ny afovoantany. Raha ho an'ny rahampitso maraina ary dia ho avy ny orana any amin'ny faritr'i Vatovavy-Fitovinany, Atsimo Atsinanana, mipaka hatrany Taolagnaro izany. Anjombona ny andro ary mety ho arahina orana indraindray ny aty amin'ny faritr'i Melaky, toraka izany ihany koa ny aty amin'ny faritr'i Menabe, ny faritanin'Antananarivo iray manontolo, ny any Mangoro, Betsiboka, Amoron'i Mania, Haute Matsiatra, Ihorombe, ny atitaniny Atsimo Andrefana sy Androy ary Anosy. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray ary dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny aty amin'ny morontsirak'i Menabe aty, torak'izany ihany koa ny any amin'ny faritra Atsimo Andrefana, Ihorombe, Androy sy Anosy fa azo orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka kosa sisan'izay. 17 degré Celsius ny mari-panantombanana ao ambany indrindra ho an'ny rahampitso. Hitantsika aty Fianarantsoa eo amin'ny 19, eo amin'ny 18 ka hatramin'ny 19 degré Celsius eo kosa ho an'Analamanga sy Vakinakaratra. Ny maripana ambony indrindra kosa indray ary dia hitantsika any amin'ny manodidina ny Antsiranana, torazana ihany koa ny any Nosy Be Sambirano, Antsohihy sy Maevatanàna, 33 degré Celsius. Ny faritry ny afovoan-tany moa dia eo amin'ny 24 ka hatramin'ny 26 degré Celsius. Raha hiampita ranomasina ianao ka hitsidika an'ireto nosy vitsivitsy ireto dia toy izao ny mety ho toetry ny andro. Ho avy ny orana ny any Paris fa andrahona ny andro ny any Milan sy Johannesburg ary Nairobi. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ny any Bangkok. Dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny any Seychelles. Toraka izany ihany koa ny any La Réunion fa andrahona ny andro any Comores ary mety ho arahina orana malefaka izany ny any Maurice. Dia izay indray ary ny mamarana ny fandaharantsika e. Manome fotoana anao ny tenako ho andro rahampitso indray. Veloma tompoko.